Miala tsiny amin'ny miala tsiny amin'ny namana avy any Menabe aho fa ohatra manonontonona foana eto. Ilay zava-masina dia voatery tsy maintsy namerina an'izay ny frantsay tato ho ato ary tsy tamin'i Madagasikara ihany fa tamin'ny faritra maro samihafa. Zay aloha eo zay. Dia eo anatrehan'iny an, dia tokony manaja ny faritra misy, ny faritra manana ny fombany sy manana ny hasiny, ary zay mba ahitana taratra mialoha indrindra hoe ianao dia tsy mijoro akory ho mpanjaka manosy ny faritra tahaka izao ataonao izao, fa mpanjaka manomboka, mpanjaka e, fa président ny repoblika mahalala manaja ny faritra ianao, zay. Tohizantsika ny adihevitra Andriamatoa Constant Raveloson isan'ny hoe ny Kabeso efa any an-dalana zany ho any amin'ny toerana hitondrana azy. Nisy ihany ireo karazana ohatran'ny hoe tsy fidi-kevitra ve no ahafahana milaza an'izany. Ny fomba nitantanana azy manahoana ny hoe. Mampiady hevitra ary tsy voavahan-dry zareo ireto mpitondra ireto an, ny hoe aiza ho aiza ny fitondrana ny Repoblikan'i Madagasikara, aiza ho aiza ny fomba amam-panao izay mampiavaka ny faritra. Ie. Izay tsy voavahana izay. Mandray antso tsika. Misy antso? Ndao ary. Miarahaba tompoko. Salama e. Momba le Barea aloha dia asiako resaka tsiparitra fotsiny le izy e. Dia zao zao le izy an, io io zao le baolina Barea omaly, contraire be an'le fankalema kotrokotroka le baolina natao tamin'ny tamin'ny CHAN, samy hafa aloha ny CHAN sy ny CAN. Ity mbola dingana. Fa le fomba le préparation ana ekipam-pirenena mihitsy no tsy mitovy. Tsy mitovy le fandraisana an'le izy, ny fikarakarana ataon'ny fanjakana. Tsy hay hoe inona moa ny antony mbola fanontaniana be betsaka aloha ohatran'ny nangatsiatsiaka le omaly fa tsy ohatran'ny le izy zany le lalàna sport mihitsy na io prime omena an'le joueur io ary anie tokony ho tonga dia aleo dinihana any amin'ny assemblée na tsy haiko na aiza no dinihana an'io e. Hoe rehefa ohatran'izao ary dia mahazo miezaka Zay ohatran'izao ka. dia izao ny vola omena azy mahazo prime ohatran'izao fa Tay bombina eo fotsiny le filoham-pirenena dia manao azy vetivety-po ny omeko azy, ny volana sisa no tsy nampidininy ho lalaovin'ireo joueurs ireo, omena an'ireo joueurs ireo. Tsy malahelo an'ilay omena an'ilay sanina aho fa tokony mba mba proportionnalité an'ilay zavatra atao tokony mba asiana barème mihitsy ilay izy dia mba tsy hisy fiangarana amin'izay, efa tsy fanatanjahantena no atao. Fa tsy hoe ana favoriser-na izy fa tonga mba ohatran'ny hoe misy zavatra mi-traitement le traitement de faveur zany tsy mitovy. Faharoa manarakaraka an'izany ilay resaka kabeso. Tena ie tena manjavozavo be e. Nangatahantsika tany ve io Ramose Raveloson sa ny frantsay no nanome an'io fa tsika tsy nangataka. Satria ilay izy lasa Îles Éparses no nangatahantsika hoa averina dia kabeso no napotran'ny frantsay. Dia eo no mahalasa sain'ilay olona. Dia tena amiko tsy te hanitsaka an'ilay izy hoe lavitra be hoe tena izy marina ve io karandoha io. Io izany miaraka amin'ny vatany ampiarahana amin'ny vatany ve sa ahoana satria misy ohatran'izany anie tany am-pamadihana taloha e. Tsy fantatra ilay razana dia mitomany daholo ny olona no mivoaka ilay razana hoe izy razana tsy izy. Dia eo mihitsy no alehan'ny saiko mba fanontaniana sarotsarotra ihany io fa zay ngamba aloha zay aloha fa dia misy lava loatra zao. Eh. Io moa zany efa voalaza hoe efa nialohavana fanadihadiana ara-tsiansa, ara-tantara, ara-pomba. Ny frantsay moa milaza an'io hoe le présumé crâne. Eny, ny eritreretina ho io. Satria misy Amin'ny siantifika izany hoe misy test ADN atao mifanaraka amin'io sy le sisa taolam-balony aty any Imbiky izany. Be dia be izany an, no efa nanaovana identification an'ilay izy raha ohatra ka hoe izay ilay ho resahana amin'ny lafiny anankiray. Mety efa tonga toa satria sarotra ihany raha hoe mbola eritreretina izy io sa tsy izy amin'izao fotoana izao aloha. Fa le eo amin'ilay hoe fanomezan-kasina satria milahatra ao anatin'ireo mahery fon'ny firenena moa izany izy raha amin'izao izao no hitondrana azy amin'izao a, satria dia tsy nanaiky ny hoe ho baboin'ny mpanjanatany ny faritra nifeheziny fanjakana izany. Zay ka ny tsy dia misy betsaka ohatr'izany aloha hoe nisy taolam-balo ho averin'ny frantsay aty tanindrazana teto amin'ny faritra samihafa teto Madagasikara fa Tsy voavahan'ireto mpitondra ankehitriny ireto mihitsy hoa ny hoe zao hoa dia eo amin'ny vakoky ny faritra, eo amin'ny fomban'ny faritra ary mampiavaka an'io faritra io mihitsy. Ny amin'ity Kabeso hajaina ity zao an, dia tsy voavahany mihitsy izay. Indrindra moa fa vao mainka nitaingenana nararaotina nanaovana ny ity le fitsangantsangana goavana ataon'ny governemanta mitokatokana sy ny sisa ity, mibaribary be zao mihitsy an. Fa amin'ity lazaina fa repoblika ankehitriny ity an, dia fomba araraotina fotsiny le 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 famerenana ny masina any amin'ny toerana mampanankasina azy. Avelao ny faritra hanana ny fombany sy indrindra indrindra ny fanapahany ny amin'ny hitondrana ny kolontsaina sy ny sy ny fampandrosoana eo amin'ny faritra misy azy. Ny repoblika manomboka amin'ny hoe tafiditra eto le eh, le masina mhm. de mpanotrona ny repoblika fa saingy eto amintsika nge ka le faritra nge zéro aminy e. Zéro aminy. Ka zany mahery fo avy any amin'ny faritra zany an, eh eh raha misy azo japiana zany de japiana, zay fotsiny. Ndao ary, ho raisintsika ny antso manaraka ary. Miarahaba. Miarahaba. Salama tompoko. Salama e. Salama tompoko. Ah, mihaino le resaka iray eo aho hoe le volamena atao any Gouffre vidin-drano mivadika vy. Dia mandinika an'ity zavatra ity indray aho sao dia raha le fitosaky ny mannequin eto amintsika sao dia lohana mannequin koa io tonga an-drahalahy ety io fa tsy tena karandoha ihany akory dia io modèle zalahy fito io indray fa efa tena anona fa zalahy ireny mahay magie magie. Aza atao an'izany ka. Zay fotsiny dia marika fa mazotoa. Dia antsika tsy manao an'izany fa manakasina amin'ny amin'ny namantsika sy ny havantsika any amin'ny faritra io an. Dia azy ny mahay manao an'izay ary mahita ny toerany ao anatin'ny hajan'ny faritra sy ny tantaran'ny faritra fa tsy taingenan'ny Zay mihitsy aza hoe raha tsangantsangana avy aty amin'ny raha ny tena fahefana izy zany foibe dia aty. hoe izy io moa zany somary nihemotra foana koa le fotoana Nihemotra ka. nihemotra nihemotra foana le fotoana tamin'le fahatongavan'io any io ary ho an'ny ataontsika hoe mpandala ny fomba zany zao le hoe tena ao anatin'ny satria na le andro hoe ametrahana azy ampifandraisana aminy hoe ohatran'ny hoe mety mipetrapetraka amin'ny fipetraky ny volana sy ny sisa fa le volana tena le volana fa tsy le hoe hein fa asa hoe mbola mifanojo amin'izany ve le izy fa antsika moa zany somary ady hevitra be ihany izy io satria ny fandroritana le hoe ny fanjakana ny aloha lalana tao anatin'le izy na de hoe manana ny fombany ihany koa ara ny ny faritra tao anatin'le izy tao nisian'le fanjakana nisian'ny mpanjaka toera de zay koa le amin'ny lafiny faharoa hoe. Raha ny tokony hisy tokony ho sarahana miavaka tsara ary tsy tokony atao anatin'ny fotoana mifanotana ohatran'io le hoe ny fomba ara-drazana ametrahana ny kabeson'ny ampanjaka toera sy lanonana bara-panjakana hanaovana fitokanana ao satria lasa ohatran'ny ohatran'ny hoe manararaotra inona izy ity moa zany tsy hoe faty ihany intsony fa ohatran'ny misy fanararaotana zany ihany zany ao anatin'izy. Misy hasina io an. Dia ohatran'ny dia manararaotra mijapy an'izay le, miala tsiny amin'ilay teny aho fa matetika mihitsy an misy an'izay andairan'ilay teny hoe mijapy izay. Ka izay ny fampitondrantsika eto, fampitondran'ny fanjakana foibe eto Madagasikara sy ny ny faritra isan-karazany izay samy manana ny ny zava-masina aminy an sy ny izay heveriny fa andaminana ny fandrosoana ny aminy a de fambara ratsy mihitsy io fambara ratsy a misy inamo ze gouverneur na ze ho voafidy ho filohan'ny faritra eo raha ny zavatra tahak'izao ary de araraotiny hitokatokanana an'izay tsy vitany hatramin'izay fotsiny. Izay no mampifandraisana kely amin'ny lafiny politika ihany koa satria raha ny zavatra misy izany izao dia hoe commune 12 no tokony hamerenana fifidianana raha ny fifidianana ben'ny tanàna izany. Izay no navoakan'ny tribunaly administratif. Ny lalàna dia milaza fa tokony tanterahina ao anatin'ny sivy volana. 90 andro. 90 andro. 90 andro. 90 andro fa tsy sivy volana. Tokony tanterahina ao anatin'ny 90 andro izany fifidianana izany a. Lalàna ilay resahantsika. Tsy izay aloha izany ny zavatra misy aloha satria efa dila efa hananika ny firy volana izany izao ny fifidianana ben'ny tanàna efa kely sisa dia efa ho herintaona. Tsy mbola misy izany. Ankoatra an'ireo fifidianana tokony haverina 12, nisy commune vitsivitsy eo amin'ny efatra eo raha tsy diso aho izao. Ny tsy manana ben'ny tanàna zany nodimandry ilay ben'ny tanàna. Ao zany ny tratran'ny aretina, ao ny nisy ny hoe herisetra vokatry ny famonoana. Misy ben'ny tanàna hafa indray koa nampidirina am-ponja vonjimaika ihany koa any amin'ny faritra Analanjirofo iny amin'izao fotoana izao. Resaka herisetra indray koa zany. Zany zany ny zavatra misy. Inona inona tiana hatongavana satria raha raha ny zavatra misy aloha zany tsy hoe tranga vaovao fa tamin'ny tranga teo aloha dia hoe Efa lasa jurisprudence ve le tranga ohatran'ny tany Tamatave sy ireo commune 20 mahery tamin'ny fotoan'andro tsy nanaovana fifidianana mihitsy a. Zay zany le hoe famehezana hasiny a ilay vondrom-bahoakam-paritra indray zany raha ohatra ka hitarina aty satria resaka kolontsaina sy ny anona zao le teo aty amin'ny lafiny voalazan'ny constitution amin'ilay vondrom-bahoakam-paritra. Ary ny fifidianana loholona efa nankatoavin'ny HCC hoe azo tanterahana. Azo tanterahana satria naka ny avian'ny HCC ny tary fa ny io zany gouvernement ihany no manapa-kevitra hoe ho atao na tsy ho atao ilay izy satria ny ao no tsy maintsy manao ny antso. Nefa ilay tokony hifidy loholona zany misy banga tena hafahafa lesy. Fahavaratra. Zany hoe fomba rehetra zany. Ka ity nge zany eh mahita lazaina foana izy amin'io hoe aa olona vitsy le le Eh tsy mampiova ny tokony ho vokatra. Ka eh fa Io le voalazantsika eto foana hoe ze andrim-pitondrana sy ze lalàna tsy tsy izany ny fampitondrana eto. Mamerimberina foana ny eto hoe mila fanjakana tan-dalàna, fanjakana tan-dalàna. Io izy io efa tsy any amin'izany le fomba fitondrana e. Tsy repoblika eto aminy. Fa alao ny atao hoe repoblikany anazy, fanjakana eto an, dia ataony repoblika ny anarany. Zay nge le ny mpandalina mahita na vaovao ohatr'izany hoe démocrature, ohatran'ny mba misy fifidianana, ohatran'ny mba misy andrim-panjakana olom-boafidy sy ny sisa fa zay tian'ny manjaka ihany no tsy maintsy atao amin'io. Ka ity indray mandeha ity zao an, Le fifidianana senatera ange zao no tena mahanina azy amin'ity e. Ka ny ampatelony moa, ny ampatelony moa izay tendreny a. Tendreny filohan'ny Repoblika. Tendreo daholo rangaha. Eo mody anaovana fifidia- fifidianana mora. De ohatran'ny président-n'ny anona ange zao président-n'ny Sénat miaraka amina député avy amin'ny mpanohatra ety Atsimondrano ety. Avaradrano koa toa nanao koa sy miaraka amina député ny ao an-trano tokantranony ny antokony koa moa dia efa mandeha mamory olom-boafidy any amin'ny commune zao dia tena hitanao hoe te mba ho voafidy ary mitady fifidianana mora sy tosika fifidianana ilay président ny Sénat zany aloha. Raisintsika ary ianao a! Miarahaba tompoko. Allô? Neny ary. Ya, miverina kely aty Atsimondrano. Atsimondrano. Zay kely aloha izy Monsieur Radoson. Entiko. Le filoham-pirenena anie tsy mieritreritra ny tena. Repoblikanina hozy ny vahinintsika. Marina izany. Fa izy tsy mieritreritra ny Repoblikanina hoe filohan'ny Repoblika fa mieritreritra ny tenany, ny tenany, ho star izy. Star. Dia ohatran'ny ze ze zavatra ataony tsy mifanaraka amin'ny toetra repoblikanina ankoatran'ny hoe entiny maha star azy dia ny tenany manokana no tiany jerena. Eo amin'io zavatra rehetra rehetra ho ataony io. Na io resaka io fanampiana ny Barea io an, tsy mety izany raha tany repoblikanina ohatrantsika mivetsovetso-pona filoham-pirenena ohatran'ireny kosa tsy mety amiko e. Lasa tena lasa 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 voaka be ilay izy dia ilay izy misy hazo aorianany eo hahazo champion du monde dia omena inona ilay izy. Tsy mipetraka hoa le lam. Ie, efa misy Dia ange any champion du any ny monde e. itondrako azy io hoe lasa ohatran'ny tsy hainy ilay andraikitry ny maha filoham-pirenena azy. Tsy tsy fantatro hoe ahoana ilay andraikiny mihitsy no tsy hainy fa ohatran'ny mieritreritra izy hoe vory vahoaka dia manao manao fampisehoana amin'ny amin'ny tenany na amin'ny inona dia miorakoraka daholo hoe be mihaja io be iny amin'ny tena tiantsika na tsy tiantsika resaka troisième mandat no tena bleu ny amin'io na io resaka sénat fidirana sénat io aza troisième mandat no eritreretina amin'io dia alefalefany mandefa ho any fa ho any any fotsiny ilay izy nefa tadidio fa misy répercussion be io zavatra ataony tsy ampiheverana io. Lasa ny firenena no mizaka ny tsy tokony ho zakaina amin'io. Tamin'ny sadec anefa tsy niteny intsony ny olona fa répercussion an'io zavatra ataony tamin'ny sadec io be dia be e. Dia izao ilay izy izao fa amiko mba tsy hisian'izay hoe inona no tokony atao mba tsy hisian'izay dérive politique Izay. ataonà filoham-pirenena hoe caprice-na filoham-pirenena izay atao. Izay angamba ohatra hoe tompoko. Ya, raha raha président-n'ny République dia ny zavatra tokony navoakan'ny vavany tamin'iny resaka Barea iny dia hoe manomboka izao dia baikoiko ny praiminisitra sy ny governemanta hamolavola ary hamoaka faran'izay haingana ny le lazainao hoe barème hamoaka ny fomba hamaliana soa ny mpanao fanatanjahantena izay mahomby. Dia tahaka izay koa ny ramatoa minisitry ny kolontsaina Mbola koa. horesahantsika indray vaovao. Raisina aloha. Miarahaba tompoko. Allô, Mena Top Radio? Ndao ary. Miarahaba e. Eh, miarahaba antsika ao amin'ny Top Radio dia miarahaba ny vahiny. Salama tompoko. Eh, fanamarihana kely fotsiny ny ahy Monsieur Constant Raveloson. Eny tompoko. Ianao tsika ozy, eny e, tsy ho zany samy mahatsapa daholo e. Hoe ty filoham-pirenentsika ity an tena tsy mahazaka mahita vahoaka izy ity rangahy. Ary izy an eo amin'le mahavoa vahoaka iny, iny azy no tena ilainy fa raha zavatra tsy mahavoa vahoaka anao na dia atao hoe zavatra mananatra ny firenena izy an, ah tsy dia ilainy izany. Fa izy eo amin'le mahavoa vahoaka iny eo izy no tena, iny azy mba tena tiany. Mitady Tamin'ny hoby. ohatran'ireny tamin'ireny Barea ireny izao an, ekeo izy. Indray an, any amin'ny faritry Menabe dia eto izy. Ary mpiara iny dia zay foana no tena fomba fanao fa zavatra tsy mampavoaka izany na dia manandrana ny firenena tsy ao anatin'ny sainy mihitsy izany. Dia izany ny qualifier-ntsika an'ity filohan'ny Repoblika-ntsika ity tompoko. Misaotra tompoko. Eny tompoko zay ange e! Masoandro izy ary ambany lanitra daholo ireo. Jereo na ny zavatra tiany ho tafiana sy ny nataony. Oviana moa ity le fidinana avy eny amin'ny rova? Hay! Le nisy an'le chaîne be tamin'le nitokanana moa zany sa nanokafana ny rova voamboatra. Reny, reny, reny ny zavatra misy eto. Maka maka endrika Andriamanjaka zany. Maka endrika Andriamanjaka Natao constitution io mihitsy. dia efa nomanina tao anatin'izany nge ny saina satria any Amparahatoka mihitsy nandefasana tany amin'le hoe fahaterahan'ny Repoblika fahefatra ny le le constitution quatrième république fa avy any nge no nisy fidirana dia natao ohatran'ny na ny fitafy na amin'ny ataontsika hoe fametrahana an'ireo ataontsika hoe Matanjaka moa zany filaza e, raha amin'izao moa izy, ah tsy gros bras ka, fa reo zao tovolahy matanjaka manana endrika hoe maramila, avy any ambony any midina mankaty Analakely, tany zany dia efa nanomboka io zavatra io. Talohan'ny nahaterahany ange dia efa nofaizin'ny olona ry iza ty tao Centrafrique ty. nanao ny tenany empereur ty Bokassa Bokassa. Da faizin'ny olona zavatra tsy mandehandeha ho azy nge io. Fa fa zay niverenako anatin'le ana teo fa ny minisitry ny kolontsaina sy ny serasera haingana be mihitsy izy a mikasika an'izany zany satria misy fanamarihana hoe mba inona no atao a mba tsy hoe sy teo moa ny teny caprice le olona teo hoe ny filoha na ohatran'izany fa ny tena ahenoana sy ny tena ahitana an'le minisitra amin'izao fotoana izao dia hoe raha misy vao mahateny na maharesaka na ny fianakaviany haingana be mihitsy izy ao anatin'le izy amin'le hoe zay zany zao no tena ahitana azy fanamarihana an'izy iny amin'ny lafiny anankiray. Fanompoana olona sy fanasinana olona ho lasa sampy velona. Zay ny atao ka tsy zay ny andrasana aminao madama. Ny andrasana aminao de hoe ahoana ny fomba. hahatonga ny olona mpanao zava-kanto ohatra. Ohatra. Ny mpanao zava-kanto ho hizotra amin'izao sy izao, izao ny ataontsika Satria raha fitsipika ny eto. fanamarihan'ny mpanakanto izay solontena ihany moa izany tonga teto ohatra tao anatin'ny fivahinianana indroa amin'ity resaka hoe Tsaroako inona ireny. ilay resaka bojobojo ao anatin'ilay Bojobojo izao ohatra. eh. Dia olana izay. Dia hoe ahoana ny ametrahana an'io a. Raha misy antso, raisina ary izy aloha. Miarahaba ary aloha e. Miarahaba tompoko. Allo. Eny tompoko. Eny tompoko. Miarahaba antsika rehetra e. Salama e. Tompoko. Miala tsiny aloha fa mba te intervenir kely e. Raha ny fahitana azy an, ohatran'ny lany andro isika miady hevitra be. Mazava ny an'ny fitondrana, indrindra moa ny an'i ny an'i Rajoelina. Tsisy hoe ary niniana atao no tsisy resahanareo io fa ny azy an dia tsotra. Inona ny zavatra mitranga satria sahirana izy amin'izao fotoana izao ny hisavihana azy satria efa misy an'izay drafitra sy ataontsika hoe fandaniana fanava izay efa afaka ataony. Dikan'izay izany mba hanatsaratsarana an'ilay nipetrahan'ilay namana teo aloha ny efa troisième république na hijanonana io dia misavika amin'ny zavatra rehetra rehetra satria ny azy an nomena valisoa dia ny olona ahafahany misavika azy Famerenana ny endrika na ny image. Ka ny tiana tenenina izany zavatra hatramin'izay aloha eto dia resaka soatoavina repoblikanina aloha tsika izany ange. Tsisy ny fandanjatanjaham-pitondrana izany eto. Ny pouvoir izany tsy misy Côte d'Ivoire. Ary aza gaga isika raha mandeha amin'izao lalana izao. Ka izany an mila jerena maika satria tena hanimba firenena mihitsy izy ity. Mankahery antsika rehetra rehetra zany aloha ny fomba fiasa tsy hoe fankahalana fotsiny an, na hoe fitiavana Barea na itsy na eroa fa le fomba fiasa ankapobeny satria io mampatsiaro anle Hitler taloha, misy anle atao hoe la poule d'Hitler, le akohon'i Hitler efa borosany an de asiany katsaka manaraka azy an de avy eo nefany an manaraka azy ihany no atao fotsiny an. Mahereza e! Ie, tompoko. Mankasitraka. Ny tena raharaha amintsika ange dia hoe Nahoana izy no afaka ma- le izy manko rehefa tena jerena atao sary ange de zao e, averiveriko teo foana le hoe izy masoandro de ny retraretra ambany andro na ambany lanitra, fa tena ohatr'izay ny anaovany an'le repoblika an'i Madagasikara e, io ny repoblika Madagasikara, reo ny andrim-pitondrana rehetra, misy voafidy, misy voatendry, zay ny ara-dalàna, Izy aty amboniny lavitra an'izay. Izy mbola mandeha. Izy a sy izay tambazotra manodidina azy, ny tandapa sy ny sy ny tompomenakely izay aty an-tendrotendrony etsy, ireo no tena tompon'ny fahefana ange e. Ireo no mahefa amin'ity resaka ity. Fa le repoblika Eo ambany masony eo iny de eo iny de mba mipelipelika eo fotsiny iny e! Zay no izy, le commune zao teo, commune na misy iny na tsy misy fa ze rehefa mandeha ny fifidianana mora de efa tosika koa zay, zay ny mety aminy, de ny resaka amintsika zany zay te hanova zavatra de hoe fa nahoana no afaka manao an'zany izy, misy misy zavatra zay tsy mety ao an eo amintsika aloha, eo amin'ny société civile, Fa eo amin'ny didy aman-dalàna izay mipetraka eto amintsika koa, ny constitution ohatra, na ny lalàm-pifidianana ohatra sy ny sisa, mahatonga azy afaka manao an'izany. Dia faharoa, ahoana ny tsy hampety an'izany intsony, tsy hampisy an'izany intsony eto amin'ny firenentsika. Tsy hoe voafoanantsika indray mandeha an'io ny hampisy akory io, fa izay mba voafafa an'io aloha dia voafafa. Tsika indray tsy hanao an'ilay hoe ah madio tsara aloha ny tokotany dia izay vao manao. Atao izay atao sady manadio. Zay zakan'ny hery aloha. Misy antso vonona. Ndao raisina ary izy. Miarahaba tompoko a. Salama e. Eny tompoko avy aty Amboa. Eny ary. Ya. Isika angamba mahatadidy tsara ny vahiny fa misy teny révolutionnaire iray izay milaza fa matoa ny mpitondra adala dia satria ny vahoaka entiny izay. Ka isika matoa tsika ohatran'izao a, menomenona fotsiny anie ny tsisy ataontsika e! Io taratry ny habadoana io ry zareo a! Ka raha mbola tsy mahatsiaro tena tsika fa hoe tsy ampy fahalalana, menatra angamba tsika raha ataon'ny olona hoe T trois na T deux, fa izany anie no zavatra iainantsika eto, aiza tsika no hahita olona mba nanao fampianarana, politikam-pampianarana ny filoha Ratsiraka na dia tsy tonga hatramin'ny farany, fa nanomboka hatramin'ity fitondrana ity anie tsisy niresaka fampianarana mihitsy e! Dia tonga koa mba mitraka kely ny sain'ny tsirairay amin'ilay hoe îles éparses no nangatahina ka Kabesy no tonga. Ny tena marina kosa anefa na izany aza anie tokony fantatsika ny îles éparses aloha hatramin'izao dia mbola ny frantsay fa ny Kabesy kosa no efa an'ny mpanjakantsika. Ary izay angamba tokony ho tsapan'ny sasany hoe io anie tsy mpanjakan'ny Sakalava irery fa matoa izy io niady ho an'ny fahafahan'ny fahaleovantena ho an'i Madagasikara dia mpanjakan'ny Malagasy iray manontolo. Misaotra indrindra tompoko. Eny ary, misaotra tompoko. Le azony le le kabeso dia manankasina moa iny an, mitombina le resaka hoe iny azontsika notakiana efa antsika iny. Fa le îles éparses koa nge efa antsika e. Zavatra azo atao ange ny hoe manendry mpiandraikitra an'ireo îles éparses ireo ny fitondrana malagasy. Hum? Man- mametraka zavatra tokony na hanaiky ny frantsay na tsy hanaiky ny frantsay, zay aloha no endrika isehoan'le hoe anao io. Fa angaha izy nanao na virgule ray aza mba mampiseho hoe maso mandidy amin'ireo zay na dia mbola misakana anay ary nareo frantsay. Fa olona mitovy aminy ange ny heverany an'le frantsay amin'ireo îles éparses ireo e. Ka zany mbola le resaka repoblika ihany e! Raha président ny repoblika ianao a, sombin-tanin'ny repoblika Madagasikara io a, tsy azo anombinana sombin-tanin'ny repoblika Madagasikara de ahoana ny ifehezan'ny repoblika Madagasikara an'ireo? Amoay didy, amoay lalàna, amoay décret, asio olona tompon'andraikitra, asio fomba ifampitondrana aminy. Marina fa manendry manendry fotsiny sy milaza fotsiny aloha amin'ny voalohany, zay koa nge ny hanerin'ny frantsay hihetsika e! Fa zao anao tarazoany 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 io foana ny ampitambazaniny anao eto fa mihetsika ny firenena hafa ao anatin'ny firenena mikambana mahita fomba hihetsehana izy a raha mba manao ianao fa ianao tsy manao miteny zao ny rosianina zay dia miandany amin'i Madagasikara momba an'io hiandany amin'ny fomba ahoana moa izy inona ny ataony inona moa ny azony atao ka ianao ara tsy manao n'inon'inona Ka tak'izay le ka zay le resaka fa tsy any mihitsy de takan'ny ba le kabeso aloha averiko ihany an, miala tsiny amin'ny miala tsiny amin'ny namana avy any Menabe aho fa ohatra manonontonona foana eto, ilay zava-masina dia voatery tsy maintsy namerina an'izay ny frantsay tato ho ato ary tsy tamin'i Madagasikara ihany fa tamin'ny faritra maro samihafa. Zay aloha eo zay. Dia eo anatrehan'iny an, dia tokony manaja ny faritra misy, ny faritra manana ny fombany sy manana ny hasiny, ary zay mba ahitana taratra mialoha indrindra hoe ianao dia tsy mijoro akory ho mpanjaka manosy ny faritra tahaka izao ataonao izao. Fa mpanjaka manomboka mpanjaka ee fa président ny repoblika mahalala manaja ny faritra ianao zay ny mety mety mihitsy le fieritreretanao hoe ah mpanjaka an'i Madagasikara ange izy matoa sahala amin'izany hiady amin'ny taranaka andriana hafa eo koa ianao ry zay ny hitondranao azy a. Ee, hanaraka dokambarotra vitsivitsy tsika dia.